Aina ni isin ni crizi aterca ni fiftiana in harmanuana ni isin ni dinca mialua ni fiftiana ni vovunana politica ifim. Ar miansu ni ptanjo filamina na nultana ni FFKM am ni fkarakaran na fiona be pirenen ni ifim vulara vopsi tira kutaxan. Manuana ni tokony isin'ny dinika mialohan'ny fifidianana ny vovonana politika IFIM nambaran'izy ireo fa ilaina ny fionambem-pirenena iarahana amin'ny FFKM asy ny mpisehatra politika ahafahana misoroka ny krizy eto amin'ny firenena. Ilay iaramanina ny resantsika eto na ny fitondram-panjakana na ny mpanohitry tsy mahita tombony amin'ny hina koronta eto amin'ny tanindrazantsika, fa indrindra izao tanindrazantsika efa latsaka katerena zao. Fa ny fanatanterahana io fifidianana io amin'ny endriny izay ahitantsika azy io araka ny tsikera efa nataony antoko politika isan-karazany nandritra ny fotoagna lavalava zay sy ny hevitra libitra tao anatin'ny fionambe zay ny arahan'ny FFKM ny nionana tamin'ny FFKM dia mazava efa hita manangasanga avy atrany fa tsy hiteraka filaminana eto amin'ny tanindrazantsika. Ka miangavy zahay ny mpitandro filamina ny foloalindahy mba hagnateviny sy agnampy ny FFKM amin'ny fagnatanterahana io dinika andatabatra boribory io mba hianantsika amin'ny korotana metiseo aoriany fifidiana. Tao amin'ny fionana natao tamin'ny FFKM marobe le tolokevitra narosony mpizaika ary mirona amin'ny tsy maintsy ilana ny fionambe pirenena mba hahafahana manapa-kevitra miaraka mba hahafahana ivoana amin'ny krizy amin'ny firenena manoloana ny fifidianana zay mety ho atao amin'ny fotoana mamety azy. Ahafahana mijery ny lalafim-pifidianana sy ny lalam-panorenana amety amin'ny firenena ary ahafahana manangana rafitra hikarakara fifidianana ny fionambem-pirenena hoy ny IFIM. Io fionambem-pirenena zay ikasain'ny FFKM mbola ho atao io dia ahafahana manangana rafitra mba hikarakara manatanterana an'io fifidianana io zay fifidianana ekeny rehetra madio mba tsy hisian'ny korotana na aloha na amin'ny fotoana tanterahana na ao ariny ny fifidianana. Nisongadin'ireo nandritry ny fionana tamin'ny mpanao gazety notanterahan'ny vovonana politika IFIM ny sabotsy teo.